Inona ny amaritana ny hoe fivadiam-pitokisana araka ny lalàna? Ny fivadiam-pitokisana araka ny lalàna dia voalaza ao amin'ny 5:7 ny fehezin-dalàna fahamaizana ary sahaziny 5:7 ny fehezin-dalàna fahamaizana malagasy. Ny fivadiam-pitokisana dia fanolorana zavatra anankiray ataon'ny olona anankiray ho an'ny olona anankiray, izany hoe manana fitokisana ilay olona notolorana ilay mpanolotra, fa saingy kosa nanararoatra izay fitokisana izay ilay notolorana ka nivadika amin'ny mifanarahana kasika io zavatra izay natolotra azy io. Tsy lasa tompony ilay olona notolorana fa titre précaire hozy ny fitenenana, izany hoe misy fetotoana ny fametrahana na ny fanolorana izay zavatra izay. Fanony hoe fanodikodinana nataon'ilay olona notolorana ilay zavatra notolorana azy no misy ilay fivadiam-pitokisana eo anivon'ny lalàna. Misy fanodikodinana zavatra notolorana izay natao hoe fivadiam-pitokisana eo anatrehan'ny lalàna. Ny fivadiam-pitokisana ve izany adieloka? Adieloka tanteraka ny fivadiam-pitokisana araka ny lazaiko teo amin'ny voalohany hoe voalaza ao amin'ny 5:7 ny fehezin-dalàna fahamaizana izy ary sahaziny ny 5:7 ny fehezin-dalàna fahamaizana, izay milaza fa voaheloka 6 volana ka hatramin'ny 5 taona miampy lamandy 720,000 ka hatramin'ny 10,200,000 ny olona izay voalaza fa manao an'izay fivadiam-pitokisana izay. Inona kosa maître no mahasamihafa ny fivadiam-pitokisana sy ny fisolokiana? Ny fitovizany aloha izany a dia samy misy fanolorana zavatra ao anatiny. Fivadiam-pitokisana manolotra ilay olona amin'ny alalan'ny sitrapony. Ny ao amin'ny escroquerie indray na fisolokiana manolotra ilay olona fa ny consentement, izany hoe ilay consentement ny fanekeny amin'ny an'ilay izy a azo tampitaka. Tampitaka nazahoana amin'izay fanekeny anolotra ilay zavatra izay. Nampanantenaina zavatra izy zany, zavatra izay tsy misy akory fa ao an-tsain'ilay mpisoloky ny fisian'ilay izy a, dia izay fanantenana izay manoeuvre frauduleuse izay no nazahoan'ilay mpisoloky ny zavatra nalainy tany amin'ilay olona voasoloky. Lasa tokony tanteraka ilay mpisoloky amin'izay fotoana izay. Fa ny any amin'ilay fivadiam-pitokisana tsy lasa tokony mihitsiny ilay olona manolorana an'ilay izy fa mitazona fotsiny izy na mampiasa fotsiny izy na mindrana fotsiny izy. Asokajiana ho fisolokiana ve ny fanaovana taratasim-bola tsy misy antoka? Ny cheque sans provision a dia tena hafa mihitsiny satria araka ny fanambarako teo, ny fisolokiana ilay victime no manolotra zavatra ho an'ilay mpisoloky. Azon'ilay mpisoloky tamin'ny alalan'ny manoeuvre frauduleuse ny nazahoan'io. Fa ny amin'ny cheque sans provision ilay mpanome cheque no manome an'ilay cheque an'ilay victime. Dia eo mahasamihafa azy, tena resaka roa samihafa mihitsy ny cheque sans provision sy ny fisolokiana na ny escroquerie. Maître Louve, inona no ambaran'ny lalàna amin'ny taratasim-bola tsy misy antoka? Ny ambaran'ny lalàna mikasika ny taratasy tsy misy antoka, ny loi numéro 2004-045 no mifehy an'izay cheque sans provision izay. Rehefa manome cheque olona iray ny tompona cheque, dia tokony misy an'io vola oleny soratany ao anatin'ny cheque io ao amin'ny comptiny, izay no fepetra takin'ny lalàna mikasika ny cheque. Rehefa tsy misy izay vola izay amin'ny fotoana anomezany an'ilay cheque ka tonga ilay olona maka ilay cheque, dia eo no ilazany banky hoe tsy misy vola ato. Tsy mbola lazaina hoe manao cheque sans provision izy amin'izay fotoana izay, fa mampafantatra ilay tompona cheque ny banky hoe ataovy ny régularisation amin'ity cheque izay tsy misy provision atao aminay ity. Rehefa tsy manao izay régularisation izay izy, 5 andro ny fepotoana omeny lalàna azy anaovan'izay régularisation izay a, régularisation izay. Rehefa tsy manao an'izay régularisation anatin'ny 5 andro izay izy, dia manomboka eo no feno a ny fepetra ilazana fa nanao cheque sans provision izy, satria tsy te irégularise izy a, dikan'izany misy an'ilay mauvaise foi izay tena élément intentionnel angeza be ao anatina émission ana cheque sans provision ilay mpanao cheque sans provision. Inona kosa ary ny torohevitra avy any aminao mba hampianarana ny olona raha mitondra andraraha eny amin'ny fitsarana noho ny fivadiam-pitokisana na fisolokiana vokatry ny taratasim-bola tsy misy antoka?
amin'ny fivadiam-pitokisana rehefa manao zavatra miaraka amin'olo tsara foana ny isiny taratasy satria ny contrat araka nyteneniko teo hoe misy ilay contrat teo amin'ny fivadiamba isiny amaritany anatao fivadiam-pitokisana dia misy ilay contrat ozy ateo iny contrat iny no mamaritra hoe tsy nomena ilay olona ilay izy fa napetraka na nytolorana na nampindramina fa namadiana ny destination lizy rehefa avy eo no amaritana ilay hoe fivadiam-pitokisana ka tsara foana zany na mame volo io na mame zavatra manao taratasy voasoiny legalise any amin'ny firaisana eo amin'ny escroc curie indray a tsara foana no mamainy zay any angamba ny azo lazainy satria ndramalina roa tsy mafy azo tokana hoe fitenenantsika gasy nefa na izany ary tsara foana no mailo satria ny ratsy kely lalana fahitantsika amin'izao ny hoe olona milaza hoe apiditra mpiasam-panjakana ndeha re manantona tena tokony andraikitra mikasika ny zavatra ampanantenain'ny olona anao iny rehefa misy mampanantena zavatra anao izay ianao voaroboka manolotra zavatra ho azy a na manomea zavatra azy a hosolony izay zavatra lazainy fa homenanao izay hotakalony makasitraka amin'ny metraramandray arosolova nanaiky ny vahinta tao anatin'ilay interview tamin'ity alina ity.